Raha kristianina ianao an dia henoy an ity hafatra ity fa mety hanavotra anao an indray androany. Satria matetika ny atrehan'ny zanak'Andriamanitra dia fakam-panahy. Androany tsika dia hizara an fanalahidy hiatrehana fakam-panahy. Izay indray no jerentsika ao anatin'ity vidéo ity an. Aza miala ary fa manasa anao hanaraka an'izany hatramin'ny farany an aorianan'ny générique. Am-pifaliana no iarahabana antsika rehetra, misaotra anao manaraka hatrany ny pejy a, mitsanganaka mihazava, tahiana manokana tompoko. Fanalahidy a hiatrehana fakam-panahy. Rehefa ny saintsika sy ny vatantsika no manosika antsika hanao zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra dia fakam-panahy ny anaran'izay. Indrisy anefa rehefa tojo fakam-panahy ny kristiana, ny zanak'Andriamanitra dia manadino ny hery a, sy ny fahefana izay efa nomen'Andriamanitra azy mba hiatrehana azany fakam-panahy izany. Ny hafarany dia lasa tafalatsaka ao anatin'ilay fakam-panahy mihitsy aza, dia avy eo lasa tratran'ny fanamelohan-tena, tratran'ny fanahiana ary lasa matahotra ny fitsaran'Andriamanitra rehefa avy eo. Ry namako, misy fehezanteny iray ity hanova anao. Ny fakam-panahy dia fahafahana hanao ny safidy ho an'Andriamanitra. Ny dikan'izany, rehefa mitranga ny fakam-panahy dia opportunité anehoanao fa tia an'Andriamanitra ianao. Rehefa manomboka azonao izany dia rehefa tonga eo anoloanao ny fakam-panahy dia hanomboka sahanao tsia ny fakam-panahy ianao. Hoe tsia, tsy anao ny safidiko. fa hisafidy an'Andriamanitra aho. Izany no mahatonga anao hihamafy ary hahatonga anao hanana ny endrik'i Jesosy Kristy. Jesosy mantsy nalain-devoly fanahy, ary tenin'Andriamanitra nafahany nanohatra an'izany, fa voasoratra hoe. Zava-dehibe izany ny ahafahantsika mamaky sy manana tenin'Andriamanitra ao anatintsika ahafahantsika manohatra fakam-panahy. Ary mampahery anao izahay tsy hatahotra fakam-panahy ary handositra fakam-panahy. Handosirana ny fakam-panahy fa tsy hanatonana. Fa rehefa manatrika an'izany ianao dia misafidiana an'Andriamanitra. Satria ao anatin'ny fahalemenao no anehoany ny heriny. Ny Jakoba toko voalohany andininy faharoa ambin'ny folo dia izao no tenin'Andriamanitra hoe, Sambatra izay maharitra fakam-panahy. Fa rehefa voazaha toetra izy dia handray ny satroboninahitry ny fiainana. Izay lazain'ny Tompo omena izay tia azy. Ilay satroboninahitra izany hono omena an'iza? Omena izay tia azy. Dikan'izay rehefa misy fakam-panahy dia misafidiana ianao hoe za tsy hisafidy anao ry fakam-panahy fa hisafidy an'Andriamanitra, hisafidy an'i Jesosy ary tsy hanao an'izany zavatra izany satria tiako Jesosy. Hivavaka tsika tompoko. Tompo Andriamanitra ô misaotra anao izay ny amin'izany teninao izany. Omeo hery izay afahanay an handositra fakam-panahy, hiala amin'ny fakam-panahy ary raha sanatrian'izany eo anoloanay ny fakam-panahy dia ampio izay handà ary hanao tsia ny fahotana fa hisafidy kosa anao Jesosy Kristy ho anao ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha nahafinaritra anao ny vidéo dia aza misarasala mi-liker sy mi-commenter sy mi-partager maximum any amin'izay groupe misy anao any. Raha mbola tsy abonné amin'ny pejy ianao dia manasa anao hi-s'abonne amin'ny pejy satria isan-kerinandro izay dia mandefa vidéo tahaka izao. Veloma tompoko!